Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity talata ity. Fifaliana ho anay hatrany no mizarana ny tenin'Andriamanitra. Ny irina dia hitondra fahasoavana sy fitahiana ho anao mandrakariva izany. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara any an-danitra ô, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'izao fotoana izay nomenao anay izao. Misaotra Anao ihany koa izay mitantana anay mandrakariva ary koa mamposaka ny fahazavanao eto izay handray izany indray. Meteza Ianao hiasa amin'ny tsirairay avy aminay eto. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe hira ho an'ny vanim-potoana rehetra. Hira ho an'ny vanim-potoana rehetra. Ny Salamo dia mampahafantatra ny vondron'ny mpiara-monina mino ny karazan-javatra rehetra iainan'ny olombelona. Ary ihany koa mampiseho fa afaka manompo an'Andriamanitra amin'ny vanim-potoana rehetra eo amin'ny fiainana ny mpino. Eo amin'izy ireo dia hitantsika ireto manaraka ireto. Ny voalohany dia ny fihirana izay manandratra an'Andriamanitra noho ny fahalehibiazany sy ny heriny eo amin'ny zavaboary, ny fitondrany mpanjaka, ny fitsarana ary ny koa ny fahatokiany. Faharoa dia mio koa ny salamo sy fisaorana izay maneho fankasitrahana lalina noho ny fitahiana tondraka avy amin'Andriamanitra. Fahatelo dia eo koa ny fitarainana avy amin'ny fo amin'Andriamanitra mba hanafahana ny fahoriana. Fahaefatra, eo ihany koa ny salamo momba ny fahendrena izay manome tari-dalana azo ampiharina amin'ny fiainana marina. Fahadimy, eo ihany koa ireo Salamo mpanjaka manondro an'i Kristy, izay Mpanjaka manana fiandrianana sy Mpanafaka ny vahoakan'Andriamanitra. Fahenina, eo koa ireo Salamo ara-tantara izay mampahatsiahy ny lasa teo amin'ny Israely sy manasongadina ny fahatokian'Andriamanitra sy ny tsy fivadihan'ny Israely mba hampianarana ny taranaka ho avy. Tsy hamerina ny fahadisoan'ny razany, fa hatoky an'Andriamanitra sy hitoetra ho mahatoky amin'ny fanekena. Ny tononkalo eo amin'ny Salamo dia mampiseho hery miavaka mba hisarihana ihany koa ny sain'ny mpamaky, na dia very amin'ny fandikan-teny aza ny sasany amin'ireo fitaovana poetika ireo, dia mbola afaka mankasitraka ny maro amin'izy ireo ihany koa ny fitenin-drazantsika isika amin'izao fotoana izao. Voalohany dia eo ny fampitoviana. Io fampitoviana io dia fampifangaroan-teny izany, andian-teny na eritreritra mirindra ihany koa. Parallèle hozy izy no ilazana azy amin'ny teny frantsay. Io dia manampy amin'ny fahatakarana ny hevitra ny amin'ny ampahany mifanisy. Ohatra hoe, misaora an'i Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra ao anatiko, misaora ny anarany masina. Ao amin'io fitoviana io, ny fanahiko, hozy izy, dia izay rehetra ao anatiko, izany hoe ny maha olona iray manontolo mihitsy. Faharoa dia mampiasa fiteny an'ohatra ny sary mba hanintona mafy ny sain'ny mpamaky, ohatra hoe ny fialofan'Andriamanitra dia aseho ohatran'ny hoe aloky ny elany, hozy izy. Hitantsika amin'izany ny Salamo faha-17. Fahatelo, ny merisme dia maneho ihany koa ny fitambarany amin'ny ampahany roa mifanohitra. Ohatra hoe mitaraina eo anatrehanao andro aman'alina aho hozy izy dia midika hoe mitomany tsy mitsahatra mihitsy izany. Fahefatra, ny filalaovana teny dia mampiasa ny feon'ny teny mba hanaovana kilalaon-teny sy hanasongadinana hafatra ara-panahy. Ohatra eo amin'ny Salamo faha-96, mampiasa ny teny hebreo Elohim na Andriamanitra sy Elilim na hoe sampy dia mamorona teny filalaovana mba hampitana ny hafatra fa ireo andriamanitry ny firenena, ohatran'ny hoe Elohim, Andriamanitra ihany, dia ireo andriamanitra dia Elimina izay an'ny sampy fotsiny. Farany, ny teny hoe Selah dia midika hoe fiatoana fohy. na koa hoe fiantsoana fiatoana sy fisaintsainana ny hafatra ao amin'ny fizarana anankiray manokana ao amin'ny Salamo na ny fiovan'ny feon-kira. Ny lesona androany izany dia mamahavaha kokoa ny votoatin'ny Salamo, ny firindrany, ny entina naneho an'izany, eny fa na dia amin'ny maha hira azy, amin'ny misy zavatra very ihany ao anatin'ny fandikan-teny dia mbola hitantsika ny hakantony, indrindra ny fanasongadinana omena an'Andriamanitra amin'ireo hira ireo. Ny iriko dia hitondra soa ho anao mandrakariva. Vakio ny Salamo ary hamelombelona ny fanahinao. Ao anatin'ireo ny fitarainana rehetra izay mahakasika antsika ihany koa, kanefa ao anatiny ao koa ny fideran'Andriamanitra izay asandratsika. Alao hery ary mba ho herinao sy ho tokinao mandrakariva ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika. Rainay malala tsara indrindra, mbola misaotra Anao ny amin'izany teninao izany. Misaotra Tompo izay mampianatra anay ihany koa ny zavatra marina avy aminao. Misaotra fa mbola afaka mankalaza Anao izahay ary raisinay ho tombontsoa izany satria Ianao no antoky ny fanavotana ho anay. Dia tahio ny tsirairay avy eto, tsario izahay. Aza avela ho kivy fa omeo fanantenana mandrakariva avy Aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.